Makasika indrindra izay resaka fampianarana izay hatrany dia misy ny hetsika COFIFOBE izay taterahana ao anivon'ny kominina Ambodrimanjaka mbola manana andro vitsivitsy izy ireo izay hikasa anao izany anatonana eny anivon'ny fokontany. Laza ihany koa ny ben'ny tanàna Andria Manalitso Iajason fa miezaka amin'ny fandaminana ny fitaterana ny kominina. Mikasika ny fanatanterahana ny fanaovana COFIFOBE ato anatin'ny kominina Ambodrimanjaka. Araka ny fantatsika moa zany efa mandeha any amin'ny sampokontany any izay anaovana antsoavy ho antsika rehetra izay mbola mangeta eta sao dia variana satria efa tao anatin'ny telo volana zay roavolana zay no manantsika fanaovana COFIFOBE miaraka amin'ny association Koloaina. Zany hoe kominina Ambodrimanjaka moa zany dia mitady an'io association io io fikambanana io hoe mba hahafahana manao COFIFOBE ho an'ny zaza latsaka mombe folo taona rehetra ato anatin'ny kominina Ambodrimanjaka izay be da be mihitsy betsaka mihitsy a tsy manana ny kopi io dia lasa mitaraina lasa manana ny fahasairana ny ray aman-dreny a na fampianarana zanany amin'ny fotoana mety ilana ny kopi ny dia efa mandeha moa zany nomboka tany fiandohany volana ohatra any fanaovana COFIFOBE tsy fara zany raha tsy any afaran'ny volantika dia manentana antsika rehetra koa hoe mbola mba hanatona satria natao amin'ny isam-pokontany ny fanatanterahana COFIFOBE izay sahorana be da be a ny mpiara-mombonantoka sy mpiara-miasa rehetra manatanteraka zany COFIFOBE zany. Dia mankasitraka indrindra indrindra hoe ny tompahasalamana moa zany CSPD a izay miara-miasa akaiky amin'ny association Koloaina ny fanatanterahana an'izay COFIFOBE izay a dia mbola manao atsaroko andeha mandeha rehetra sao dia varimbarina tata resantsika farany ngamba dia mikasika ny fitaterana fandaminana amin'ny ambisina Ambodrimanjaka. Araka rehefa fantatsika moa zany dia misy ny fandaminana manokana iarahana amin'ireo kooperativa efatra misy ato anatin'ny kominina Ambodrimanjaka mitatra avokana Ambodrimanjaka mialeto mankany 67 izay avy any 67 mamerina azy a aty amin'ny kominina Ambodrimanjaka. Efa misy lamana apetraka ay zany a njara tsara mariana fotsiny dia sao hoe manao antsoavy anareo izay kooperativa tsy ao ato anatin'ny fitaterana avaty Ambodrimanjaka zany kooperativa ivelany a mba tsy anao tahaka ny fahazarantsika intsony hatramin'izay hoe mitondra olona avy any 67 tsika latsaka ny avaloana alina zany hoe manomboka ny fitorasasa na valatsaka fiava na avaloana alina antsika zay va mba afaka rehefa mody aty Ambodrimanjaka ianareo bus zay tsy ao anatin'ny kooperativa mitatra ato anatin'ny kominina Ambodrimanjaka vao mba afaka mitondra la olona vany a mody aty Ambodrimanjaka raha sanateka tsy misy bisy tafakatra intsony any fefa fanarana hoe zay rehetrana hitsapaka hoe manao an'izay violansa na linina na Ambodrimanjaka zay nefa tsy ao anatin'ny kooperativa mitatra aty anareo dia tsy maintsy hosazina ay a araka izay fafanapahana sy ny rana satria raha ohatra hoe miakatra aty amin'ny dimy sasana mena latsaka fiva ny bisina Ambodrimanjaka tonga any 67 hectara nefa tsy misy olona oentina fa lasanareo a dia lasa misy zatra tsy mety a fandondrana an'izay satria anjarony a rehefa ny akena zay fifanarana zay fa matory fotsiny dia anaovana antsoavy amin'ilo hoe matory fotsiny zany le bisy tara tsy tafakatra any amin'ny 67 araka ny olona fitiavantsika azy a dia satria misy ambouteillage araka ny fafantatsika fara manomboka eny amin'ny score dikeny dia efa misy ambouteillage a eny andotam-pianakina iny miakatra makany amin'ny sokavitra makany amin'ny 67 iny misy ambouteillage dia mba hoe somary mba miatra kely amin'izay tsika amin'ny resaka filarana fa tsy maintsy taterina daoly ianareo a namparapatoana ny avaloora alina na mihatranjany ary dia zay manaovana antsoava ho an'ny kooperativa zay iny mandray olona tsy tsy manomboka avaloora alina reo zany anaovana antsoavy mihitsy fa tsy siny hoe fifanasaziana anareo zany zay zay ngamba zatra tsara resana kasinoa dia mankasitraka atsika vahoaka ny Ambodrimanjaka manaika ny fandamina rehefa miezaka kominina Ambodrimanjaka ny amin'ny resaka fitaterana vahoaka rehefa miezaka koa zany mpitata hitatsika izay a tao anatin'ny tapa-bolana na tapa-bolana mahery a na fehzany amin'ny fitaterana atsika rehetra.